Faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana. Noho izao fahatratrarana ny taona vaovao 2022 izao dia indro ny tenako mirary soa anao. Ho taom-pahombiazana anie ity taona ity. Ho taona lavitry ny aretina. Ary Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hitantana sy hivimbina ny dianao hatrany. Mirary soa anao. Salama e, faly miarahaba antsika Malagasy rehetra maneran-tany, manerana ny Nosy, indrindra ny tanindrazana amin'izao natratrarantsika ny taona vaovao izao. Ho taom-pahombiazana ho antsika anie ity taona ity, hitondra fahasoavana, hitondra fahasalamana ho antsika tsirairay avy koa dia mirary soa anao a, manaova fety sambatra. Bye bye. Mbola tsara e! Arahaba tratry ny taona, ty taona vaovao ty anie taona hampahery, hampahomby, hampisandratra, hampihitatra ary nofinofintsika hatrizay ho tanteraka amin'ity taona ty, ny faniriantsika ho tonga amintsika ary ho azontsika ary koa anaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe izay tsy mbola nisy hatrizay ataona amin'ity taona vaovao ity hampafaly ny olona rehetra indrindra izany. Faly miarahaba antsika Malagasy rehetra tsy ankanavaka nahatratra an'izao taom-baovao izao. Enga anie ity taona izay ho diavintsika ity dia taona ho feno fahombiazana ho antsika rehetra rehetra na eo amin'ny sehatra ny fianarana izany na eo amin'ny sehatra ny asa dia mirary soa ho antsika rehetra rehetra tsy ankanavaka. Salama daholo ô! Faly miarahaba antsika rehetra ny tenako nahatratra izao taona vaovao izao. Enga anie hitondra soa sy ny tsara ho antsika ity taona vaovao ity. Dia courage foana fa aza kivikivy izany ny fiainana. Bye bye. Salama! Miarahaba antsika mpiray tanindrazana rehetra vita soa ny Noely dia mirary fety sambatra antsika amin'ity taona vaovao 2022 ity mba hitondra fahombiazana sy fitahiana ho antsika ity taona 2022 ity. Veloma ô! Veloma! Miarahaba antsika vahoaka Malagasy nahatratra ny taona 2022. Enga anie mba taona zina ho antsika ity taona ity a! Mirary soa sy Miarahaba antsika Malagasy mpiray tanindrazana. Izaho Malagasy aty Asinina dia mirary soa antsika amin'izao fifaranan'ny taona 2021 izao. Mirary soa ho samy tratran'ilay taona 2022 tsika tsirairay avy. Hitondra soa sy fanambinana ho antsika tsirairay avy anie ilay taona 2022. Mirary soa tompoko. Noho izao fahatongavan'ny taona vaovao 2022 izao dia faly miarahaba ny Malagasy rehetra mpiray tanindrazana sy mirary soa ihany koa mba hitondra soa sy fanambinana ho antsika tsirairay avy anie ity taona vaovao ity. Fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra tratra soa ny taom-baovao 2022 daholo. Mirary soa antsika tsirairay avy ho antsika Malagasy rehetra, indrindra indrindra ireo havana, ireo namana izay tsy mahafoy, tsy manadino izahay aty alavitra aty fa dia mirary soa ho antsika rehetra rehetra. Aza adino ny mivavaka fa efa akaiky ny farany. Miarahaba antsika Malagasy rehetra mpiray tanindrazana. Izahay Malagasy rehetra aty Atsimo dia mirary soa sy fahombiazana ho anao amin'ity taona 2022 ity. Ho taona lavitry ny aretina ary feno fahasoavana ary ho taona zina ho anao anie ity taona 2022 ity. TV Plus Madagascar, toujours vouloir plus.